Mandrany hevitra avy amin'ny ankolafy kely rehetra ny filoham-pirenena amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana vonona ifampiaingo sy hiara-hiasa. Isan'ny songadina ihany koa androany nandritry ny lahateniny filoha ny famelan-tsazy FAOB. Takian'ny vondrona eropeana ny hametrahana lalàna mazava feno fifidianana hifandimby manomboka eto. Io no antony tsisian'ny fifampiresahana ahafahana mampiasa ny vola ambiny eo amin'ny PASEM hoentina manao izany fifidianana izany hatreto. Raha mipetraka io lalàna vaovao io dia tsy tokony izy olana ny firosoana ny fifidianana sy ny fiaraha-miasa amin'ny vondrona iraisam-pirenena hoy Atala Beatrice. Ronona mony aina 7/20 naratra mafy vokatry ny fifanosehana sy ny fahatahorana ny alika amin'ny mpiandry raharaha hiditra amin'ny podiuma Mahamasina ny hariva teo, nibosesika ny olona vokatr'izay. Mitabe Mahamasina, mipotitra ny resa-bola 5,000 ariary, 1,000 ariary, 5,000 sy 1,000 ariary, na izany tamin'ny resaka 5 rindry na teny amin'ny gradin hatrany amin'ny fokontany. Fankalazana ny iverena ny fahaleovantena miavaka ny afomanga omaly, ao ireo efapo, ao ihany koa ireo tsinankasitraka. Ny anoka atao anatin'ny afomanga 30 hatramin'ny 70 minitra ny rehetra. Ny antsipiriny izay avetrany. Naturellement irrésistible. Avec Philips, entrez dans un monde de rire, de frissons, d'émotions, de sensations. Vivez le grand spectacle de la Coupe du Monde avec la série 9000 de Philips, la Smart TV à écran 65 pouces Smart, LED Ultra HD. Cidef, une garantie de qualité. În numărul pulțiun, impulsii se fânzau ce rivu. În numărul pulțiun, tonna evadrami fulsi rua rivu. Niverina ni evadrami timupul ton zainu, niverina ni falivotina ni Madagascar tup clasi tup kvavi. Araba uman mantra utrat ni asara mantra isi gamin kavi. Ombinza na ari sik, ari sam utrat ni ila injint. Mi araba tumk, ari manasno panazan, anaraka ni fampalala mbovoitom ni faita lavtra kul, atram ni farani. Ni laza ni favononany iaino sy anova ny fomba fanaovana politika ny filoham-pirenena eratsaona mampianana androany. Ankoatra izay dia nitovitovy ny fotoatin'ny kabariny omaly hariva sy androany atoandro teny avoloha momba ny laharam-pahamehana dia nitsinonao izany fa ny ady amin'ny resaka kolikoly, ny fiarovana ny harem-pirenena ary ny fampiavanana. Nisongadina kosa ny fanalefahana sazy ho an'ireo voafonja. Amam-bolana no fihanan'ny sazy ho an'ny ankamaroany saingy tsy nisy afa-tsy ireo voasazy efa 70 taona no miakatra no nahazo famafatsazy tanteraka. Toy izao ny fanadidiana. Isan'ny nandrasan'ny maro ny kabarin'ny filoha momba ireo vaovao samihafa niverimberina tato ato.
Ca isan'izany ilay fanasana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana na be resaka hatramin'ny omaly. Teo ihany koa ny momba ireo voalaza vakara politika ny mahakasika ny antokom-panohitra, ny fampandrosoana ara-toekarena sy ny tanjona fohy ezaka ho tratrarina amin'izany. Taorian'ny dimy volana ny itondrana ny firenena tsy dia niditra tamin'ny antsipirihan'ireo anefa ny filoha ery Rajaonarimampianina. Araka izany, tsy vitan'ny hazakazaka ny fitondrana firenena fa be ny zavatra jerena atombana sy atsara fototra azy. Misy ny manarabo sy mihevitra fa ny ampitson'ny fianianana dia tokony hoe efa voatsangana ny governement saingionyby amin'ny voalazany misoratra masina hoe ny zavatra rehetra azo atao nefa tsy ny zavatra rehetra ny mahasoa, ny zavatra rehetra azo atao nefa tsy ny zavatra rehetra no mampandroso. Arak'izany dia no fantarina aloha ny zavatra rehetra mba hahafahamiroso tsy arahaneniny, hahafahamin'ny asa tsy arahain-datsy. Eto anatin'ny fandeferana sy fitsinjovana fihavanana hiazonana ny firaisankina no nandrindrana izany fotoana rehetra izany satria resy lahatra izahay fa ny firaisana no ezya. Nanipika ihany koa ny filoha fa ny fihavanana sy ny fampihavanana no laharam-pahamehana, nilaza fa vonona hifampihaino sy hiaray asa mirehetra ny filoha. Anatin'izao fetim-pirenena izao dia mino aho malagasy koentandraza fa ho malagasy mifanometanana ho amin'ny fampandrosoana anaty fifanajana isika. Mino aho fa malagasy mifanometanana ho amin'ny fampandrosoana ao anatin'ny fifankatiavana isika. Mino aho fa malagasy mifanometanana ho amin'ny fampandrosoana ao anatin'ny fihavanana no hifamoivoy manerana idinosite ka raha ireo ny ainana dia matoky aho fa ho foana ny esetra ilamina ny tanorazantsika ho tapimbava ireo mpanatsatso ary azo laka ny tena fampandrosoana dia ho tanteraka tokoa ny fandrentsika hoe dia ho tany sambatra ilay Madagasikara anay satria isan'ny nisongadina ihany koa androany nandritra ny lahateniny filoham-pirenena ny fampianantsazy fa ho be afaka dia nirapitso ireo gadra mahery ny 57 taona izay voaheloka mandra-pafaty ka efa navita 50 taona hatranomaizina. Avy hatrany dia afaka mivoaka ny fonja ihany koa ireo mahery ny 70 taona voaheloka mandritra ny fotoana voafetra ny lalàna ka efa nahavita sazy 20 taona. Ho an'ireo gadra rehetra kosa latsaky ny 70 taona sy voaheloka hatramin'ny 4 taona hatranomaizina dia nahazo famafantsazy enim-bolana. Nahazo fampianatsazy roa hatramin'ny 5 kosa ireo gadra latsaky ny 70 taona ka voaheloka hijanona any an-tranomaizina iray hatramin'ny 4 taona. Raha tsy hivina ny tantara dia nialady 6 Jona taona 1975 no novakiana ampahabe maso ny fifanarahana vita sonia teo amin'ny malagasy sy ny frantsay amerenana indray ny fahaleovantenan'ny Madagasikara ka naterahan'ny repoblika malagasy izay notarihan'ny filoha Philibert Tsiranana tamin'izany fotoana izany. 50 taona atiorina nisotra ampilaminana ny fankalazana ny tsingeritaona n'izany fotoana izany natao tetsy mamasina androany atoandro nanana ny nampiavaka azy koa ny matso sy ny fankalazana izany izay natrehan'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina mivady. Namiratra tamin'ny tsy fahatongavany kosa ny ankamaroan'ireo tandapa tao Ambotsirohitra tamin'ny fitondrana tetezamita raha toa ka tonga teny ny filoha teo aloha Andriamatoa Didier Ratsiraka andrasana kosa ny kabariny toy izao ny fanadidiana. Miavaka ny fahatongavan'ireo maso ivoho vahiny tao amin'ny kianjabe ny mamasina saika namaly ny fanasana ireo maso ivoho monina sy miasa eto amintsika. Misongadina ihany koa ny fahatongavan'ireo mpikambana avy eo amin'ny fitsarana ambony momba ny lalam-panorenana sy ireo mpikambana amin'ny governemanta. Misy fiovany teo amin'ny fomba nentin'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina ny safo ireo andian-tafika tamin'nyity fankalazana voalohany fetim-pirenena amin'ny mafiloha faratapon'ny tafika azy dia tongotra ny nanatanterana izany raha toa ka fiara no nampiasain'ny filohan'ny tetezamita tamin'ny taondasa. Teo amin'ireo vahiny nanatrika itelanonanyity ny filoham-pirenena teo aloha Didier Ratsiraka ihany no namaly ny fanasana tamin'ireo filoham-pirenena mpitarika ny ankolafy efatra.
Namiratra tamin'ny tsy fahatongavany araka izany ny filoham-pirenena teo aloha Fialbert sy ny filoha Antetezamita Andratsoelina. Marika Ravalomanana mivady izay any Afrika Atsimo. Tsy tazana ihany koa ireo tandapa tamin'ny fitondrany Tetezamita akoatra ny filoham-panjakana teo aloha Norbert Lala Ratsirahonana. Teny ihany koa ny Dr Jean-Louis Robinson sy ireo mpikampana avy amin'ny ankolafy Ravalomanana. Ny tao amin'ny FFKM kosa, ny filohan'ny fiangonana loterianina, ny reverant Samuel Lalajaona sy ny arsevekana Antananarivo Otton Razanak'olona no tazana teny. Akoatran'ireo avy amin'ny finoana hafa. Ho an'ny matso kosa, miaramila perinasa sy mpianatra ho manamboninahitra, ireo mpianatra eo anivon'ny sekoly ambonin'ny polisy pirenena, ny mpamonjy fona, mpiasan'ny ala sy ireo ratsana mandeha tongotra sy fiaramifony vy ary mitaingina soavaly no nandray anjara tamin'ny matso. Misy araka amin'ny 80 sy 80 sy 20 ny fitambaran'izy ireo. Ka ny matso voalohany indrindra aloha izany amin'ny miaramila azy dia io no endrika voalohany anehoana ny fahaizana manaraka ny fitsipika sy ny fitsipifehezana izany ary miaramila. Efa misy texte de base izany izay mametra ny fanaovana n'io matso sy ireo lanonana ara-miaramila rehetra. Izany hoe io izany na eto Antananarivo na any Tuliara na any Deco naiza izany anaovana an'ilay matso dia misy fenitra anankiray arahany rehetrarehetra, tsy maintsy arahany rehetra iny izany amin'ny lanonana ara-miaramila ohatran'izao. Fanamiana vaovao avy amin'ny filoham-pirenena no nanaova ny tafika tamin'ity matso lehibe ity. Milamatsaka sy andavany kosa ny lanonana ara-miaramila izay natao raha tokany safiritaka ny fizarana ny fanasana. Maro amin'ireo masivo vahiny no nandrenesana fanamariana fa androany maraina izy ireo vao nahazo ny fanasana. Araka ny fampitam-baovao avy amin'ny masovoan'ny Etats-Unis eto amintsika, miasa eto amintsika izany, dia nandefa taratasy fiarabanan'ny vahoaka malagasy sy ny filoha Iratsonarimampianina ny filoha amerikanina Barack Obama androany noho ny fetim-pirenena 25 Jona. Nilaza ao anatin'io taratasy io ny fahavononany hiara-hiasa amin'ny Madagasikara hatrany ny filoha amerikanina. Fa mahakasika izay fetim-pirenena izay hatrany dia isan'ny nampiavaka ny fankalazana ny fetim-pirenena tamin'ity androany ity ihany koa ny fiverenan'ny fanaovana dimirindra teo amin'ny kianjaben'ny Mahamasina. Mpianatra avy ao amin'ny lycée Ampefilo no nanao izany, nipoitra ihany koa nefa ny resabola dimy arivo ray alina ary dimy arivo sy ray alina ariary. Na izany aza tamin'ny resaka dimirindra iny na teny amin'ny gradin hatrany amin'ny resaka fokontany. Arantsika ny fanadidiana iarahana amin'ny sitraka rovony arson. Dimirindra mitabe ny afaka ny mpianatra androany. Tsisy olo tena ny sekoly manerana Antananarivo anefa nitsongaina nanao ny mitabe ho an'ny androany fa ireo mpianatra avy ao amin'ny lycée moderna Befilo. Efa herinandro maro no nisy ny fanentanana teny an-toerana nataony mpikarakara lanonana. Niaran'ny salahy ireo tompony andraikitry ny sekoly nanangona ny anaran'ireo mpianatra. Avy amin'ny kilasy faharoa ka hatramin'ny taona famaranana, ireo mpianatra miisa 100 sy 200 nanao ny mitabe androany teny Mahamasina. Voalohany indrindra aloha ny tompony andraikitra ao am-pianarana, ny PA, professeur anay izany, dia manaraka izay koa ny surveillant général, dia ny délégué de classe, ny délégué général no fampietina isaky ny kilasy maka anaran'ny zekizy mazoto anao an'ilay mitabe. Tao anatin'ny dimitra teo eo nanao dimirindra mampiavaka ireo faritra manerina ny nosy ireo mpianatra. Mampatsiahan'ireo disy kolontsaina mampiavaka ny faritra 20. Toy ny fampisehoana rehetra nandray ny asa sarany ireo mpianatra misa 100 sy 200. Nahazo 75 000 francs izay dia nahazo sakafo sandwich sy jus. Sikaritra ihany koa tamin'n'ity lanonana natao teny Mahamasina ity ny fisian'ireo tompony andraikitra ny andro ny fahatongavan'ireo olona avy any amin'ny fokontany teo amin'ny vavahady. Fantatra teto fa nisy ny fitaomana olona teny anivon'ny fokontany mba hameno kianjabeny Mahamasina. Za zao amin'ny resaka logistika dia manara-maso an'ilay olona isaky ny fokontany mijery an'ilay hoe efa ny fampizara zany izay hoe mijery an'ilay hoe izy ireo olona tongo ireo satria izay namena andraikitra mijery an'ireny hoe tonga aty ve ilay olona manatrika an'ilay izy izany dia manara-maso satria misy laminasa izany efa voazara.
Tahaka ity tompona andraikitra iray ity, tao manamarina ny resaka nandeha momba ny resa-bola sy ny fitaterana vahoaka avy any amin'ny fokontany eto Mahamasina, ny fahitana an'ireo tompona andraikitra samihafa manakaiky ny vavahady mijery sy manara-maso ny fahatongavan'ny vahoaka teto Mahamasina. Ny lafin'ny filaminana kosa no anoizantsika izao fampalalam-baovao izao. Roa no maty ary 50 no naratra vokatry ny fifanosehana teo amin'ny vavahadin'ny kianjaben'ny Mahamasina io tolakandro io. Voalaza fa isan'ny onametraka olana voalohany tamin'izany ny fisavana teo amin'ny fidirana sy ny fandrarana ireo olona tsy hiditry ny faritra bozaka ao amin'ny kianjan'ny Mahamasina izay marihana moa fa mbola andraisana ny kanina eo amin'ny taranja Ringby. Arantsika ny fanadidiana miaraka amin'ny zoro kotandrina. Hipoka olona ny gradin teto Mahamasina nandritra ny fampisehoana nomen'ireo mpanakanto maro amin'izao fitenenana 20 jona izao. Torak'izany ihany koa ny tety ivelany. Hatramin'ny 3 ora sasany, mbola marobe ireo olona no nilahatra hiditra hijery podium. Fa hipoka olona ihany koa ny sampana vonjy taitra teto amin'ny hôpitaly Asiera hatramin'ny hariva teo. Tamin'ny fotoana nandalovana tety, manodidina ny 30 no fantatra fa mitady ny havany tsy hita nanjavona na mitady ny zanany very tsy hita tamin'ny fifanjevona ny hiditra teo amin'ny kianjaben'ny Mahamasina hijerin'ny podium. Raha tokony asiana izany ilay gradi amin'ilay fetifety tokony tsy asiana polisy fa vahana tsara ny vavady tsy asiana mifanesitra satria mahafatolona ohatra izao anao tsy ny any Ambotsiroatsa indray dia maty daholo ny vahoaka malagasy sady tondrany alika ao amin'ilay izy tokony izany ataovinao atao normal izany ilay izy. Ireto fianakaviana ireto izao dia nitady ny zanany izay voalaza fa isan'ireo tao anatin'ny fifanjevona. Raha ny fitantaran'ireo nanatry maso, fifanosehana no nampianjerareo olona teo amin'ity vavadin'ny Mahamasina iray ity. Le polisy ny varavarana dia le misy an'ilay alika be ireny dia ny andro moa izay no tsy nisy nanosika dia tonga dia niaraka tany daholo izay retsaretsa dia izay natonga an'ilay polisy romotra angambany. Romotra ilay polisy dia avy eo amin'izay izay sepotra tao anatiny tao dia ilay olona taty aminay taty ambadika anay vadika taty ambony dia sepotra tao izay dia be dia ireo izao ilay niaraka taminay sasany amin'ireo izao maty. Ireo alika mpitsongodia na chien pisteur arak'izany no voatondro voalohany ho anton'izao fahavoazana izao raha nambaran'ny loharam-baovao iray. Hatramin'ny fotoana ny alan'ny mpanao gazety teny an-toerana, renim-pianakaviana iray sy tovolahy kely iray no namony ainy. Olona sivy hafa kosa no naratra mafy ka mbola manaraka fitsaboana ao amin'ny urgence. Iray hafa kosa no namonjy ny Institut Pasteur fa hoe voakaikitry ny alikan'ny mpitandro filaminana. Tsy azo nidirana hatramin'ny farany ny kianja maitso teo Mahamasina. Raha tsy ivina, antony nahatonga ny filaharambe izany izay fepetra noraisina no fisian'ny lalao rugby iraisam-pirenena atao eto. Raha ny tatitra avy amin'ny mpitandro ny filaminana moa dia nilamina ny tetsy Mahamasina mialoha sy nandritra ny matso no tanterahan'ny foloalindahy. Fa mahakasika kosa ny pejin'ny fifidianana dia takian'ny vondrona eropeana ny ametrahana lalàna mazava ifehin'ny fifidianana ifandimby manomboka eto. Io no antony tsisian'ny fifampiresahana ahafahana mampiasa ny vola ambiny ao amin'ny PASEM hoentimanao izany fifidianana izany hatreto. Raha mipetraka io lalàna vaovao io dia tsy tokony isy olana ny firosoana amin'ny fifidianana sy ny fiaramiasa amin'ny vondrona iraisam-pirenena hoy Iatala Beatrice. Mbola mila fifampiresahana nefa ny fampiasana izany ambombola izany eo amin'ny fifidianana kominaly noho ny vondrona eropeana tsy mamatsy ny vola ny fifidianana ben-tanàna amin'ny akapobeny. Ny antony Andrianarisoa. Ny vondrona politika na ny malagasy any ankehitriny no mitaky ny ametrahana fitsipika sy lalana mazava anaovana ny fifidianana manaraka eo fa hatramin'ny vondrona eropeana. Maika nefa ny fametrahan'izany lalàna izany hatramin'ny farany taona 2023 no fe-potoana farany afaka ampiasana ny ambombolan'ny vondrona eropeana ao amin'ny pasemana ny tahiriombonana ho fanampiana amin'ny fifidianana eto Madagasikara. Efa voafaritra mialoha ny ampiasan'ny vola io ka isan'izany ny fampidirana ny mpifidy ao anatin'ny lisim-pifidianana, ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavam-bahoaka kanefa mbola mahavita ny fifidianana ben-tanàna ny ambin'io vola io ankehitriny. Nambaran'ny masoivon'ny vondrona eropeana androany fanjaran'ny senita sy ny PNUD izay mitantana ny PASEM no mangataka ny ambombolan'ny vondrona eropeana mba ampiasany io ambombola io amin'ny fifidianana ben'ny tanàna. La première question qui doit être réglée c'est le cadre législatif pour les élections communales. Ny fahatomombana ny lalàna amin'ny feny fifidianana kominaly ny tokony ataon'ny governemanta laharam-pamehana tokony izy fandraisana anjara ara-bola avy amin'ny ihany koa.
Fandraisana anjara amin'ny fifidianana telo no afaka ataon'ny vondrona eropeana, tsy olana rabola araka izany ny fanatanterahana ny fifidianana kominaly. Prendre l'initiative, c'est au gouvernement d'abord pour régler, pour fixer toutes les règles et la législation nécessaire pour les communales. C'est pas une question de financement. Mazava arak'izany ny fifavonan'ny fampiresaka ny vondrona eropeana ampiasana ny famatsimbolana izy ireo amin'ny fifidianana ben'ny tanàna. Mitaky ny fandraisana andraikitry ny fanjakana kosa nefa izy ireo raha tsy aivina tsy mbola tonga ny anivon'ny anteny merapirenena ny volavolan-dalàna nataterana ny fifidianana kominaly. Nanambara ihany koa ny filohan'ny senita androany fa efa nisy ny fifampiresana tamin'ny vondrona eropeana. Rehefa nataonay ny taratasy sy ny resaka niaraka tamin'izareo vondrona eropeana dia zareo izany manome toky ihany tsy manidy varavarana izany zareo e. Tsy manidy varavarana izy ary io moa resaka ifampiresahana communication dia ho hitantsika eo izany amin'izay lafin'izay. Ary araka nylazaiko hoe ny communal nge ao anatin'ilay feu de route ary ao anatin'ny passem koa izany dia milaza hoe misy fifidianana anakitelo ao. Ka izay no nahatonga anay ny fampiresaka amin'izareo fa resaka fiaraha-miasa, resaka rapport d'activité vite tokony ataon'ny GPS passem no olana misy fa tsy hoe resaka famatsimbolako. Karazany manaitra ny governemanta sy ny anteny merapirenena hijery faran'izay maiky ny antaterana ny fametrahana ny lalana vaovao ahafahana manatanteraka ny fifidianana manaraka arak'izany ny fihetsiky ny vondrona eropeana ankehitriny. Hatramin'ny volana jolay ho avy izao no fe-potoana farany nomen'ny senita andaniny eny amin'ny anteny merapirenena ny volavolan-dalàna ahafahana miroso amin'izany raha tiana atao amin'ny titonti ny fifidianana. Eo amin'ny lafin'ny teknika mahakasika ny fifidianana solombavam-bahoaka verina any amin'ny faraparan'ny volana jolay izao no heverina fa ho tonga eto Madagasikara ireo bileta tokana natota tatsy Afrika Atsimo ka nitapaka ny volana aogositra no tsinjaraina any amin'ireo distrika efatra manerana ny nosy amerenina ny fifidianana solombavam-bahoaka. Iverenantsika ny zavaseho teny avoloha anatin'ity fanadidiana ity raha ny vaovao ofisialy raika ambinimpolo amin'izato tapitrisa ariary ny vola nolaniana tamin'ny sakafo natao teny avoloha androany. Fito alina ariary isan'olona ny sakafo naroso tafiditra ao anatin'ny tetibola fanjakana malagasy isan-taona ny vola ampiasaina amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena malagasy na dia tsy voafaritra mazava aza ny fandaniana momba izany. Tafiditra ao anatin'ny fandaniana ny resaka afomanga nampiasaina manerana ny nosy isan'izany ihany koa ny sarandalan'ireo tompona andraikim-panjakana ambony avy any amin'ny faritra sy ny avy any ivelany tonga eto Madagasikara fa isan'ny tena fandaniana ihany koa ny momba ny sakafo. Misy larina arjona. Sarotra ny nahazo valiteny avy amin'ny tompona andraikitra rehefa nanontaniana ny hoe ohatrina marina ny volam-panjakana lany tamin'ny fankalazana fetim-pirenena androany. Fantatra fa marina no andoavan'ny fanjakana vola, isan'izany ny tampon-karaman-panao matso, ny fanasana ny afomanga taon'ny maro nampiasaina manerana ny nosy, eo ihany koa ny volan'ireo mpanakanto marobe izay aparitaka manerana ny nosy mandritra ny herinandro sy maro hafa. Ny fandaniana ho an'ireo manam-pahefana isan'ny tokony avy eto an-toerana sy avy any ivelany toy ny sarandalana sy ny tampon-karamisaka karazany efa fanao isan-taona izany fa isan'ny tena mohana vola be ihany koa ny sakafo. Sakafo androana entrée foie gras la vanille médaillon de volaille de terrine de cèpe de un plat de résistance mis et nombril de bourgeois de la bonne la table mercam chara sirop gaille tomate des desserts assortiment moelleux au chocolat cuba des missi tartes. Izay ny sakafo naroso ireo vahiny misa 700 nasaina tonga teny amin'ny lapany avoloha androany tamin'ny fankalazana fahefatra amin'ny 50 taona fahaleovantena Madagasikara. Misa 700 mpiasa niara-nikonokonina nanao izay afa-po ireo vahiny. Ny hôtel Colbert Antananarivo nankarakara ny sakafo rehetra. Sakafo androana, comment dire ça, menu package, misy sakafo, dia misy boisson, rehetrarehetra. Qui là s'embonne, c'est pas plus de 70 000 aïa en tout, pas plus, mettre en bagnou, mettre un peu d'offre. Voalaza teto fa tamin'ny alalan'ny tolobatra ny nazahoany hôtel Colbert amin'ny fikarakarana rehetra mikasika ny sakafo naroso androany tetsy avoloha. Raha ny marina nefa tsy fantatra mazava hoe oviana no nisian'izay tolobaritra izay. Isan'ny manitikitika ny sain'ny mpanara-bavao ihany koa ny loharanon'ny pura amin'ny volana ampiasaina tamin'ny fankalazana fetim-pirenena tamin'ity taon'ity. Io nefa misy programa isan-taona ary fanaon'ny fitondrana fanjakana hatramin'izay isan-taona manana izy natokana ho amin'ny fietsitsehana vertisoa mazava loatra fa fietseha ao amin'ny fanjakana nanaovana zao fietsitsehana ny vertise ka zao sakafo zao zany dia tafiditra ao anatin'ny fietsiketsehan'ny
Raha tankatsika tsotsotra, mahery ny 120 tapitrisa ny totalon'ny volan'olana iny tamin'ny resaka sakafo fotsiny androany. Ny eny io raha ampitaina ny vola lany hatramin'izay raha ny vaovao azo hatreto. Saika lasa bizina ho ampandraharaha maro amin'ny fikarakarana lanonana raha ny zava-nisy teo aloha. Efa rety ety fa tafakaitra hatramin'ny 5,000 ariary ny vidin'ny rano iray tavoahangy tamin'ny herintaona. Noho ny tsy fahafantarana ny tatitra ofisialy mahakasika ny fandaniana amin'ny fotoana tahaka izao anefa dia sarotra amin'ny mamaly na mbola ho anatin'ny politika amin'ny fitsitsiny isika na ahoana. Itodika eo amin'ny pejin'ny politika kosa isika. Mbola sarotra ny raharaha mahakasika ny fodin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Tsy tafiditra tao anatin'ireo nahazo fanahinana sazy na ny famotsorakeloka nomen'ny filoha Eratsoanarimampianina ity filoha teo aloha ity, na dia nisy aza ny fanasana nomena azy anatrika ny lanonam-pankalazana. Mbola sakana ho an'ity filoha teo aloha ity ny raharaham-pitsarana miandry azy eto an-tanindrazana. Eo ihany koa ny pasipaoro izay mbola tsy ho ampilatana ny ankehitriny. Herin'ny Irina Rabary no mitatitra ny andinindininy. Manoloana ny fahatongavan'ny filoha teo aloha, anjaran'ny tsirairay ny mieritreritra na ho avy izy na tsia rehefa nahazo fanasana, hoy Norbert Lalaratsiraonana. Tsy misy maharatsy ny fanasana azy ihany koa, hoy ny nisitry ny asa vavety. Raha nomba ny filoha teo aloha Ravalomanana nefa dia toa sarotsarom-panasana ihany no nomena azy, satria sady tsy niaraka tamin'ny pasipaoriny no tsy nahazoany fanomezan-dalana manokana. Zava-dehibe ny fihetsika aseho tahaka ireny fanasana ireny, hoy ireo mpanao politika sasany sendranay. Io moa samy manany fihetsika raisiny io e. Tsy azo ifanereny io fa dia angambany iveriky fa rehefa mahazo fanasana moa dia anjarany tena mieritreritra hoe ho avy sa tsy ho avy. Filoham-pirenena taloha zany mety hoe voarantso daholo, dia hitako hoe tsara zany, tsisy maharatsy anazy. Ny volana maritsa farany teo dia mbola nanambara ny mpanampanolalana fa hosamborona ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana raha miverina eto an-tanindrazana. Izany dia noho ireo raharaham-pitsarana mbola miandry azy. Raha tsy ahivy ny voasazy, asany terivozona mandra-pahafatiny ity filoha teo aloha ity noho ny raharaha 7 Febroary. Ao anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena isika izao, tokony hiroso amin'ny fampihavanana raha ny nambara ny mpahalalana iray. Marina tokoa fa hoe raha tsy manana lise passe izy a farafaransiny na manana pasiporo dia tsy afaka hiverina eto Madagasikara zany. Kanefa nyfandrintsika dia rehetra mbola nivelany ihany malagasy rehetra any any, dia hoe tokony ho eto Madagasikara daoly a hiaraka hifarimbona, hiaraka miara-miasa mba hampandroso ity firenena ity any, ka anala an'ilay firenena ao amin'ilay fahantrana tena mangetsiketsika misy any, ary ny tena irinina koa zany dia mba hiveriny tena hoe amerenana mihitsy any ny fanjakana tandalàna. Mifamafao be ihany ny resaka momba ny fiverenan'ny filoha teo aloha Ravalomanana Marc eto an-tanindrazana. Etsy andany ny fanjakana atao manometsy fohifohiny manoloana ity raharaha ity raha ny fijery ny akolafy Ravalomanana ohatra. Ankilany ity filoha teo aloha ity dia tsapa fa tsy niady varotra loatra intsony tahaka ny teo aloha momba izany, indrindra fa taoriany ilay fionana tany Pretoria. Mampametra-panontaniana ny maro ny hoe iza marina ny tena milalao an'ity raharaha ity. Rehefa miresaka an'izay fiantim-pirenena izay hatrany isika dia tsy tonga nanatrika ny lanonana teny Avoloha ireo avy amin'ny antoko mpanohitra tamin'ity androany ity. Ny mpanohitra izay nanatanteraka fionambe teny amin'ny Mangote ny zoma 20 sy ny asabotsy 20 ny volana jona lasa teo. Naneho ny hevi ny androany ny filohan'ny antoko avana Jean-Louis Robinson raha nanontaniana mahakasika izany. Manohana ny fitondrana ankehitriny tenany ary milaza fa vonona ny iady mba hisiny ny fanjakana tsarantantana miady amin'ny fahantrana sy ny fiainam-bahoaka. Tsy mahamaika ny mifanenjika raha ny nambara ny atrany toy izao ny fanampanazavany. Tsy dia maika loatra isika amin'ity hoe fanezakezaka ity fa aloalo hiasan'ny olona ary izy efa amin'ny hoe firaisankinam-pirenena amin'izao fotoana izao. Daloha miara-iasa ny anay ary ny ahako manokana dia ny hoe ady amin'ny fahantrana, ady amin'ny tsy amin'ny fijalian'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao, ady amin'ny tsy saratantana. Ary ngamba raha misy zavatra ho teneniko amin'izao fotoana izao a dia tokony ho tsekena mihitsy ny fihenan'ny vola malagasy na ny dévaluation a, tokony jerena daholo ny moyen rehetra zay anaovana an'izay zavatra zay. Ka za vonona foana naiza naiza misy ahako zaho a dia manohatra ny fahantrana ary mila ny tsaratantana. Tsy afa-miala amin'ny afomanga ny fetim-pirenena tahaka izao, niavaka izany omaly hariva teto andrenivohitra sy ny tany amin'ny faritra. Nianoka tanteraka tao anatin'ny afomanga ny vahoaka malagasy. Nanomboka tamin'ny 7:00 ary naharitra 40 minitra izany ho an'Antananarivo manokana, 30 minitra kosa ho an'ny tany amin'ny faritra tsirairay avy. Isan'ny nampiavaka ny afomanga tamin'ity taona ity ny fisian'ilay antsoina hoe afomanga 8 posy sy ireo pitsopitsiny samihafa ho an'ny
teto Antananarivo manokana ohatra dia nokomandina avokoa ireo afo manga ireo fa tsy nisy narehitra amin'ny afo indra raha ny sombintsombina izay afo manga izay. Ny pejin'ny fanatanjahantena kosa indray no anoizantsika ny fampalalam-bavao rasehivana ny Lao Omaly resin'ny Argentina tamin'ny sa 3-2 ny Nigeria, Suisse 3-0 aotra tamin'ny Honduras, Bosnie-Herzegovina nahita 3-0 tamin'ny Iran, Équateur aotra no aotra tamin'ny France. Lalao efatra kosa no arahintsika amin'ity alina ity. Amin'izao ora izao mafana ny lalao amin'ny Portugal sy Ghana. Mbola amin'izao ora izao hatrany États-Unis mihoana amin'ny Allemagne amin'ny 1:30 kosa ny lalao manaraka ahitana ny Algérie sy Russie. Fa efatra amin'ny 1:30 Corée du Sud ihoana amin'ny Belgique. Takany mazatra dia ny fandarana almanaka sy ny tananantsika no arahinao aoriana izao fampalalam-baovao fiteny malagasy izao. Ny sampana fampalalam-baovao kosa dia manome fotoananao rehefa avy eo amin'ny 8:00 sasany izay anarahanao ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Dinina ny kotoko klasy tokovavy no manakatona ny fampalalam-baovao tamin'ity takariva ity ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny faraky. Filoma tompoko.